Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 8 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 9 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobao miatrana amin'ny tanjona angotsy, hanorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, ho avy atsinanana kosa ny any ankafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, Andrahona Mahalana, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko mety arahin'ny oram-baratra, indrindra ny alina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa, hanorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka manomboka ny takariva. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy andinany 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja andinany 1 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra rehefa ao anaty orana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby hanorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onjy 1 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra any anaty oram-baratra.